fafaliana handray ito plastiko vavy misy dina tokatranonao amin'izao alaty alina izao amin'ny alalan'ny fandaharana mahery atolotra antsika ary sy ny rahaba moma mpirarintso izay ho antsika rehetra mpitia fanatanjahantena amin'izao alina izao anaraka izany fandaharana izany hatramin'ny farany isan'ny misongadina tamin'n'ity faran'ny herinandro ity ny tontolon'ny baolina kitra ary resantsika misimisy izay amin'ity hariva ity sy eo ihany koa ny taranja baolina lavalava sy ireo taranja maro samihafa entintsika ny manomboka ny fotoana ary amin'ity hariva ity dia ny tontolon'ny baolina kitra fidiana ny supercoupe zany izay nitanterahana tetsy amin'ny kianjabe any Mahamasina tamin'ity tolakandro ity ny RGCO plus sy ny kinapsa sport moa ro nikatroka tamin'izany lalao zany ka lasan'ny zareo avy eo amin'ny RGCO plus ny amboara rehefa nandresy tamin'isa roa noray ny kinapsa sport izy ireo io tolakandro io Nurbani kipani RGCO plus avy eto analamanga teo ampelatana ny kipani kinapsa sportitas ny anaraboninahitra amin'ny Telma Supercoupe de Madagascar. Ny kipani kinapsa sport komantso no nibata izany tamin'ny hitoplelovana telo ambin'ny folo sy roa arivo rehefa nandresy ny RGCO plus tamin'ny isa telo no roa. Io tolakandro io anefa dia ekipa tompon'ny amboara nasionaly efatra ambin'ny folo sy roa arivo indray no nivoaka ho mpandresy tamin'isa roa no ray tetsy Mahamasina nandritra ny lelao miverin'ny ity Telma Supercoupe de Madagascar ity. Tsivina fa nisaraka azo salasambotra nisy ny tokony roa tota tamin'ny lalao mandroso natao tany Merina Rivo ny iray febroary lasa teo. Ny alohan'ny fialan'ny sasatra dia mbola sambotra nisy nahavaky atody ihany koa ireto ekipa roa ireto. Ny kinapsa sport ary nefa nanokatra nisy tamin'ny hitra fahadimampolo tamin'ny alalan'ny Jimmy Simori. Salain'ny Samson Kirani anefa izany amin'ny hitra taorinan'io. Nanomboka teo dia nahazo ery ny mpilalaon'ny Rosi Kareka ary dia mbola nanampolina faharoa ho an'ny ekipa indray hibob kely teo amin'ny hitra fa enina amin'ny dimampolo. Ny ezakana nendry sy ny tadiny hirika anasalanisa indray avy eo ny ekipa tompon'aka nasionaly tamin'ny taona lasa afa tsy tsy nahita mihitsy satria efa mafiorina ny fiarovantenany RGCO plus. Marina fa dia voahosotra mpilalao mendrika tamin'n'ity Telma Supercoupe de Madagascar ity dinao avy eo amin'ny RGCO plus. Ankoatra ny ambaragoavana azy moa dia notolorana mpanohana Telma roa tapitrisa ariary ihany koa ny mpandresy. Torak'izay dia nampiseho ny fifaliany hiny lindra analamanga dia nanolotra vola ary tapitrisa ariary ihany koa ho an'ny RGCO plus izay nahavita ny aro ny vonona hatry ny ligy nisy azy.